Bonjour, salama nareo roa vavy. Iza ny anaranareo? Mihaja an, dia i Shiley. I Shiley. Ie, nareo roa vavy izao mety hoe tia mihira ve nareo aloha? Un peu. Eo eo ihany. Dia raha ohatra raha miteny teny anankiray hoe neny, dia misy hira tsy afaka ao an-dohanareo ve na hoe tonga ao an-tsainareo vao miteny aho hoe neny? Misy anankiray. Alefaso kely hoe. Raha mbola eto an-tany aloha tsy misy ohatran'i Neny. Andraso kely ange e. Satria ilay izy an, voninahitra ho an'ireo renim-pianakaviana rehetra dia ndao asiantsika tanana kely rangahy, ataontsika kely ohatran'izao. Isa, roa, telo. Raha mbola eto an-tany aloha tsy misy ohatran'i Neny. Ilay fitiavany Fitiavany ahy tsy mba lao Na talana hendry na maditra ny sanany Tiany foana foana. Taiza izao mety nahenoanareo an'izay hira izay na hoe iza nampianatra anareo an'izay hira izay? Tamin'ny télé. Mandeha amin'ny télé. Tamin'ny télé, eny ary e. Sao dia misy kopa-tanana kely ary an, ho an'ireo mpanaraka an'ity zana-pandaharana Singa ity na ho an'ny mpanaraka ny Morning D ihany koa. Coucou ho an'ny fianakaviana rehetra rehetra. Anao indray? Coucou ho an'ny famille rehetra rehetra, ela efa be dia be fa za zany tsy hanonona anarana dia coucou ho an'ny mpianatry lycée Andohalo rehetra fotsiny e, zay, ok. Mankasitraka anareo dia mba sintonareo miresadresaka eo aloha fa lasa kely indray aho bye bye. Raha mbola eto an-tany aloha tsy misy ohatran'i Neny Ilay fitiavany ihany tsy mba lany Na adala na hendry na maditra ny zanany Tiany foana foana. Salama daholo ô! Hiaraka hirahira hiaraka amintsika indray ato anatin'ity zavatra maitso mahafinaritra be ity indray ireto ankizy vavy ireto a! Dia satria moa izany tena zava-dehibe amintsika ny fisian'izany reny izany an, tena olona tena olona tsy fotsika mihitsy an, dia mba misy hira ve ahitanareo an'izany teny hoe neny a, na mama na izay azo iantsoana ny hoe neny? Ie, misy hira kely izany ity e. Ohatra hoe? Hafa ihany i mama. Ndao ary hiara-redontsika indray ilay hira. Isa, roa, telo. Hafa ihany i mama. Neny. Neny. Mamako. Zay! Eny ary e! Hono hoa, hono hoa, taiza nareo no mety efa naheno an'izay hira izay sa nisy nampianatra ve? Tamin'ny CD ve sa tamin'ny télé sa ahoana fomba nahaizanareo an'izay hira izay? Tamin'ny télé mihaino mandeha ny hirahira dia maneno. Tamin'ny radio ny anao? Ie. Hay! Ary ny anareo indray sa hoe henonkenonareo teny fotsiny? Tamin'ny radio. Tamin'ny radio. Eny ary e! Sao dia ary ka misy hafatra kely ho an'ny mpanaraka ny fandaharana Morning D amin'izao maraim-baovao izao a! Sao dia misy kopa-tanana kely avy aminareo? Ianao manana? Hay tonga dia alefaso ary e! Coucou an'i neninay. Dia coucou an'i dadalay sy mamalay. Coucou an'i mamanay sy zandrinay manaraka morning day sa maraina dia manaraka soda pop isaka amin'ny hariva. Coucou an'ny ao an-trano rehetra rehetra. Mankasitraka sy mankatelina anareo dia avelako aloha nareo zany mianatra sy mifantoka tsara dia lasa kely ndray a! Mazotoa! Bye bye! Bye bye! Hafa ihany mama Neny mamako. Tovovavy indray no hiaraka hirahira amintsika. Iza moa ny anaran-dry azafady? Sandra. Sandra! Hono ary Sandra, aminao ny reny izany dia olona ohatrohatry ny ahoana izany? Be adidy ve? Manao ahoana izany hoe renim-pianakaviana izany? Ie, olona be adidy dia olona tso-po dia olona azo itarainana dia olona tsy manary amin'ny ady sarotra. Amin'izay hoe tsy manary amin'ny ady sarotra izay dia misy hira ve tsaroanao na hoe tonga ao an-tsainao amin'izao hoe amin'izany fahasarobidy hoe sarobidy be loatra izany ny renim-pianakaviana dia inona ny hira tonga ao an-tsainao voalohany? Mesa. Alefaso kely nge e! Neny tiako, lay anjely tsy foiko, dia zay. Anso, nahafinaritra niara-nihira taminao an! Sao dia ka misy coucou kely an ho an'ny mpanaraka ny fandaharantsika. Ie, misy coucou an voaly a, dia coucou daholo an ny mpianatry lycée Andohalo rehetra rehetra, dia coucou an famille. Ie, mankasitraka anao dia amin'ny manaraka indray dia bye bye!